Ampifaliana hatrany tompokolahy sy tompokovavy ny hitsidihanay ny tokantranonao amin'ity alina ity. Manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Mbola ao anatin'ny voninandro fahavaratra hatrany isika, izany hoe ny zone de convergence intertropicale na ZCIT no mamaritra ny toetry ny andro ary hitohy foana ny orana. Raha mahakasika ity andian-drahona ity izay naraha-maso teo dia mivadika ho faritra andro ratsy izy ary any amin'ny 550 kilometatra atsinanan'i Sainte Marie no misy ny foibeny. Mbola tsy feno ny fepetra maha rivo-doza azy fa ahiana hitombo hery izy ary vinavinaina hiditra an-tanety ny 4 na 5 janoary. Araka izany dia iangaviana sahady ny mponina amin'ireto faritra sy distrika ireto hampihatra ny filazana miloko maitso izay midika fa mety handalo ao ny rivo-doza ao anatin'ny 2 na ka hatrany amin'ny 5 andro. Antalaha, Analanjorofo Atsinanana ary Alaotra Mangoro. Ny mpampiasa ranomasina eo anelanelan'i Antalaha sy Toamasina dia aoka hitandrina amin'ny mety hisian'ny tafiotra any anaty oram-baratra. Izay ny amin'iny fa toy izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso. Ny maraina dia ho avy ny orana ny aty amin'ny tendrony avaratra ka hatraty atsinanana aty, raha toa ka hanao endrika tandrifindrahona izany ny aty amin'ny atitany Melaka sy Menabe, ary sisan'izay dia andrahona na andrahona vitsy ny andro. Raha ho any hariva kosa indray dia mbola hitohy hanorana hatrany ny aty amin'ny tendrony avaratra ka hatraty atsinanana aty, ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro aty Menabe atsimo andrefana sy Androy aty. Sisan'izay dia hahazo oram-baratra. Raha ny vinan'ny maripana dia ny ambany indrindra dia 13 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra, ary ny ambony indrindra kosa indray dia hitantsika aty Mahajanga, Maevatanàna sy Toliara aty. Toy izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina antsika. Ho avy ny orana any Paris sy Comores. Andrahona ny andro any Bangkok. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Milan, Johannesburg. Azo orana tandrifindrahona any Seychelles. Azo orana tandrifindrahona aray-kotroka kosa ny any Nairobi, Maurice ary La Réunion. Ho an'ny rahampitso ary ny masoandrontsika dia hiposaka amin'ny 5 ora mahery 20 minitra raha toa ka hilentika amin'ny 6 ora mahery 26 minitra. Izay ary no azo narosanao tamin'ity alina ity. Manome fotoana anao ho an'ny manaraka indray. Veloma tompoko.